Tonga de raisiko mihitsy aloha ny andraikitra ko mbola hiditra ho vinatin'olon-da ve dia ahoana mihitsy ny anahany eo? Iza moa zany la mamakimaky tay ty e? Eka izany rafonjavoko izany. Dada ahoana? Ambela ery fa ze rakony zara-pangady eo lah. Fa ahoana? Tonga za nge defa mba mandray andraikitra ko zavatra olona hiditra ao vinatinao zany ve jerevonao any nanaovako azy. Iza koa mba hanana vinato anlah ohatry ny osy lahy kely. Lavalava kely. Efa tenenina foana anie tsy hitondra lahilahy hiakatra eto an-tanàna eto a. Isan'andro zao ko misy lehilahy hafa, misy lehilahy hafa. Hanambady ahy. Alika vavy no mitarika alika lahy. Manambohitra ety an-tanàna. Alikanareo ahoana koa e? Tsy mamaly eo ianao. Sady ny olona koa mahefa lehibe aleo amin'izay hanambady. Lehibe inona? Zany ve fisainanao dia lehibe? Havantsika anie e. Hoy koa le rangahy ty e! Za raha mbola tsy nahita tarehan'olona ohatran'io zany mahitsy raha tsy vao androany ko. Zao ny paoziny lahy. Olona lava fantsy be ohatran'izay lahy ve raha mahazo lasopy silamanga tsy lany lamban'ny taolana? Ka heverinao fa raha trano 10 tafa rangahy ny andehanan'ny courant zao averinao fa tsy tonga dia mandoro batterie sy ny rehetra rehetra. Aiza le kely no fiteny na jerena raha dadany a! Olona jereo ty paoziny. Fa inona ihany koa izany ity dadatoako e? Hanao masera? Ko raha tsy mitapy aho. Sady tsy itiavanareo koa angamba manenina. Lazaina fa havana e, havana e. Raha izao mihitsy no mitohy aleoko mijery anao manao masera tsinjay vao misy lehilahy mikaoty dia mianjera. Havantsika daholo ny eto na hatrany andafy na hatrany ambanin'ny tany. Havantsika daholo. Le rangahy ty koa toa ohatran'ny toa mipetsapetsam-bava tsy fantatra hoe ahoana na ahoana. Na dia masonao mijery ara ve dia tsy mahita hoe samy hafa na ny race-nay roa ary. Ka ahoana no itenenana hoe mpihavana? Izy somary fotsifotsy, za somary zarazara hoditra. Ka nenareo ary inona no mijery? Fa voiza koa tony ray aman-dreninareo tony no mipoitra e. Efa na izany ary dada aloha aloha hamaky bien fa za vonatinao foana. Tsika zao no teneniko anlah, tsika mpihavana satria taranak'i Adama sy Eva, olona roa ireo no nitambatra zay no niandohantsika, fa ny anlah race n'inona, zarazara maninona, ny zanako aiza vetivetesin'lah, Ny an'lah koa tanteraka le ohatran'ny rambo nosy ny lanitra tsianjera ny tohanina fa vody lamoka tsika. Wee! Tena mahavelona anah mihitsy zany tenin'i dada zany. Zay ange ry dada dia avy amin'ny rajako e, rajako ny razambe anay. Tsy mpihavana zany tsika piso a! Ahoana? Tso-drano aminay an'izay ianao sa mbola mahita ho tenenina ankoatran'izay? Andraso aloha. Ein. Aiza tratrako eo. Hay ve! Alohan'ny hangalan'lah ny zanako mangina elah. Dia tonga dia haiko. Ataoko ohatran'ny mitondra miaramila no mitondra an'lah. Lasa elah etsy. Lasa elah etsy. Etsy elah. Eo. Miaramila. Miaramila. Oui sefo. Angany ity elah saro-bavy manao an'izany a. Miaramila. Mba andiandiana tsara fa raha tsy firy namben'ny saka ve. Miaramila. Vonona. Tsoahy kilo taidio. Haingana! Inona koa izany ataon'i Dada izany e? Haingana ry ty e! Efa miha-matavitavy ny adalako, mitondra ty vao tsy voatsoaka. Aidiro! Ka na miditra ohatran'izao ary anie raha dada mitovy ihany e! Délire le ty. Zao. Iza moa le anaran'i se teo? Mija. Ahoana le mija le izy? Izao ny ao aloha dia izao ny ao aoriana. Ny ao aoriana rameva moa ny ao aloha fona. Fa na dia izany ara dia tsy drananareo aho. Ndao tsika ho any an-trano tsika telo mianaka. Oe oe.